Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Amin'ny fo ravoravo indray no mbola hihaonako amintsika mianakavy mpanaraka ny fandaharana na eto amin'ny radio na eto amin'ny tele na amin'ny tambajotra serasera. Mamerina ny arahaba ho antsika mianakavy eto tampon-tanànan'i Toamasina ary miresaka hatrany tsika ny momba ny fanafahana ho amin'ny ozona. Amin'ity indray mandeha ity dia hiresaka momba ny fanafana ireo ozon'ny fahantrana ny tenako. Ndao aloha hivavaka ny tenako mialohan'ny hidirana ho amin'izao fandaharana izao. Misaotra Tompo ô, ao anatin'ny fotoana fohy iarahana eto dia handray zavatra avy Aminao izahay, fampianaharana sy tari-dalana avy amin'ny Fanahy Masinao. Ampio izay Tompo ary kasiho indray ny fiainanay tsirairay avy. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo. Amen. Maninona moa ny mpitoriteny no miresaka mombana fanafahana? Maninona ny mpitoriteny no miresaka momba ny fanalana ao anaty fahantrana? Fa maninona raha ny lanitra no torina? Maninona raha ny fiainana mandrakizay no torina? Inona foana no iresahana an'izany fitahian'Andriamanitra e, fanambinana e, fahagagana e? Rahalahy sy anabavy a, ny asan'ny mpitoriteny dia tena mitory filazantsara. Ny asan'ny mpitoriteny dia mitory ny fiainana mandrakizay, mitory amin'ny olona ny fanjakan'Andriamanitra. Ary izany no tena asan'ny mpitoriteny. Ary ny tanjon'ny fitoriana teny na ny tanjon'ny fiangonana, ny tanjon'ny fiangonana dia hitondra ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Raha mitory teny eto Pasteur Heritiana Randriarimalala androany dia ny tanjoko tompoko dia ny hatongavanao any an-danitra, ny tanjonay dia ny hitondra anao any amin'ny fiainana mandrakizay mandrakizay. Izany ny zavatra tiam-ponay, ny hibata anao mihitsy, ny anao sy ny ankohonanao, hanaraka an'i Jesosy ary hanolo-tena ho an'i Jesosy ary ho tonga ho any an-danitra. Fa efa noteneniko teto tamin'ny farany teo anefa izany hoe ny zava-doza anie ry havana dia izao hoe rehefa raha toa tsika ka mieritreritra hoe ho any an-danitra kanefa reraka lava mamaha olana eto ambonin'ny tany eto dia atahorana ny fahatongavanao any. Mety tsy ho tonga any ianao, mety tsy ho tonga any ianao. Raha vao reraka lava ianao mamaha olana isan'andro isan'andro isan'andro. Ary izany mihitsy ny anton'ity fandaharana ity ry mpino ry mpivavaka malala isany. Satria be da be mpino amin'izao fotoana izao mirotoroto mafy mihitsy amin'ny fiainana. Mirotoroto mafy mihitsy ianao amin'ny fiainana. Ary fiainana feno ranomaso. fijaliana, mamaha olana isan'andro, ary rehefa jerena dia izao, tena hita tokoa ianao tena mivavaka, tena manompo an'Andriamanitra, miditra any am-piangonana, mitety karazam-piangonana, fa na ianao ihany koa ary dia mahatsapa fa miady irery, mahatsapa ianao hoe aiza ary Andriamanitra, mafy ny zavatra mahazo ahy. Na ianao ary efa mihozongozona mihitsy ny finoanao, hivaha ihany ve ity olana ity? Ary araka ny teneniko teto omaly, rehefa ela ny ela, ela ny ela ka ela loatra ny adinao, ela loatra ny problème-nao, ela loatra ny iainanao anaty ady mafy, ela loatra ny iainanao anaty fahantrana, dia mety hiverin-dalana ihany ianao. Rehefa reraka ianao tsy maintsy miverin-dalana. Akivian'ny mpiara-monina ianao, akivian'ny mpiray tampo aminao ianao, anakivy anao ny fianakavianao. Ah, tsy hitako izay marina amin'ny fivavahanareo ty ka. Kara tsy hita ka. Nareo lany andro mandany fotoana amin'ny fivavahana nefa tsy hita hoe makaiza ny fivavahanareo na makaiza. Rahalahy sy anabavy malala, izany ny antony anompoana an'Andriamanitra. Izany ny antony anoloran-tena ho an'Andriamanitra. Ary izany ny anton'ity fandaharana ity. Hanapahana tanteraka ka hahatonga ny fiainanao hanana fiainana mahafinaritra. Satria ny voalazan'i Jesosy ange dia ny mazava tsara e. Izaho avy hoy Jesosy mba hanananareo fiainana ary hanananareo be dia be. Hoy izy any amin'ny Jaona toko fahafolo, ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Fa zaho avy hoy Jesosy mba hanananareo fiainana ary hanananareo be dia be. Ny zavatra niresahan'i Jesosy dia mizara roa, misy fiainana ary hisy fiainana be dia be. Ny fiainana be dia be dia any an-danitra fa ny fiainana eto ambonin'ny tany. Ary ny planin'Andriamanitra amintsika dia izao, Makanesa aty amiko hoy Jesosy ianareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izaho no hanome anareo fitsarana. Ny planin'Andriamanitra amintsika zavatra anankiroa, ianao handova ny fiainana mandrakizay, ianao ho any an-danitra, fa ny eto ambonin'ny tany ihany koa milamina, ny eto ambonin'ny tany koa dia milamina. Fa anisan'ny fanontaniana mipetraka dia le hoe, Pasitera, zay anie mivavaka e! Zay anie manana ny fiangonanay e! Zay anie efa amam-polo taona nanompo ny Tompo e! Zay nge tsy hoe tsy mivavaka e! Fa ny fiainanay koa tsy miova e! Zany ny anton'ity fandaharana ity ry havana. Tena mpianatra anao aho ireo fomba rehetrarehetra hanapahana antsika ao anatin'ny ozona. Ahoana ny atao hahatonga anao ho afaka tanteraka amin'ireo karazana ozona izay mamatotra ny fiainanao, karazana ozona nanapotika ny fiainanao? Inona ny atao hanafahana anao anatin'izany, hialana ao anatin'izany karazana ozona izany? Misy zavatra tokony ho takatsika aloha. Voalohany an. Fa misy ozona izay lovantsika avy any amin'i Adama. Nolovantsika avy any amin'i Adama sy Eva. Efa nambarako teto ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny inona izy ity, ao amin'ny Genesisy toko fahatelo andininy faha-19 manao hoe, Genesisy toko fahatelo andininy faha-19 manao hoe, ny hatsembohan'ny tavanao no hahazahoanao hanina mandra-piverina ao amin'ny tany. Ny hatsembohan'ny tavanao no azahoanao hanina mandra-piverinao amin'ny tany. Izany ozona avy any amin'ny razambe antsika avy any amin'i Adama izany, tompoko, dia mbola miraikitra hatramin'ny taranaka hatramin'ny androany. Ny hatsembohan'ny tavanao ny azahoanao hanina. Izany ozona izany dia malahelo aho milaza aminao fa mbola miraikitra hatramin'ny androany. Ary indrindra indrindra ho antsika eto Madagasikara, ho antsika Malagasy. Mampalahelo ange ry havana misy olona hoe manosika sarety e, manosika kalesy e, avy any Ambodibonara, lalana efa ho 30 kilomètre mahery avy any Ambodibonara maka aty Tamatave, mandritra ny alina tontolo, mandidia tongotra manosika kalesa, miakatra fiakarana, midina fidinana. Misy olona mba hitady karama kely, hitady hanin-kohanina. Tsy hoe nahavitana villa le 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 asa tamin'io na nahazahoana tomobile na nahazahoana inona fa dia hanin-kohanina. Misy olona milanja charbon avy any amin'ny toerana miala amin'ny iray alina avy any ambanivolo akany, miala amin'ny iray alina tonga eto Tamatave amin'ny valo maraina. Milanja charbon anakiroa, anakitelo, anakefatra amina vola kely hanin-kohanina. Azafady miteny an'ity aho fa mety hoe tsy dia mety amintsika. Firy amintsika no mahatsiaro mafy dia mafy mihitsy ny mahazo antsika ary na dia efa marary aza, na dia efa marary ary raha voan-tazo dia mbola miasa ihany mitondra posy bisikileta. Firifiry amintsika no tena miady na andro avy orana na maina andro na ririnina andro. Tena hoe mafy miady amin'ny hanina indraim-bava, sakafo indraim-bava. Raha mpino anao mihaino an'ity fandaharana ity, raha tena mpivavaka, dia miteny aminao ary havana, tsy natao hiaina amin'izany ianao. Natao hotapahana ny ozona rahalahy sy anabavy. Tsy natao hiaina amin'izany ianao raha nandray an'i Jesosy ka hoe ao anatinao Jesosy. Tsy natao hiaina amin'izany ianao. Fa ny mahatonga ianao miaina amin'izany dia vokatry ny tsy fahalalanao. Ny tsy fahalalanao satria araka ny efa noteneniko teto omaly dia misy mpivavaka ange misy mpino e. Efa zay mihitsy ny anidin'ny anidin'ny devoly ny sainy. Zao mihitsy ny efa fiainana. Mahantra ohatr'izao. Miara mifampitakosona eto tsika mianakavy. Tsy maintsy lalam-potaka sy lalam-pasika ao anaty fotaka mandrakariva miaina ao anaty fotaka. Tsy maintsy miaina ao anatina trano mitete. Dia rehefa avy ny orana nitatazana amin'ny raha sachet be mihitsy. Tsy maintsy miaina ao anatina mitsemboka vao mihinana ary idin'ny devoly amin'izany mihitsy tsika. Tsy maintsy miasa mafy vao mihinana. Tiako ianao hanana faniriana hanana hiala amin'izay toeranao izay. Hiala amin'izay toerana izay. Satria izay nge mba teo koa taloha e. Za dia mitantara aminao amin'ny resaka aminao fa niaina an'izany zay taloha. Miaina amin'izany zay hoe amin'ny roa maraina no mifoha, mampirehatra afo, mandeha mivarotra eny an-tsena, mivarotra vary amin'anana sy kitoza, miaina ao anatina fijaliana, na andro avy orana, ririnina andro. Za zao 12 taona za zao no efa nandevozon'izany fahantrana izany hoe milanja milanja inn izy ity daba hozy izy ny filaza azy tamin'izany reny le bidon ohatran'ny hoe bidon izy raha amin'izao iainantsika izao reny le bidon ana menaka 20 litres reny eritrereto hoe 12 taona ianao no milanja an'ireny reny no lanjainao amin'ny 3 maraina eny an-tsena ianao tsy ampy torimaso mijaly fa izao mahafinaritra. Rehefa nampahiratin'Andriamanitra ny masom-panahy sy ny saina hoe tsy izao no tokony hiainana e, tsy izao no tokony hiainana e. Ary izany no ijoroko vavolombelona amintsika eto foana hoe ohatr'izany ny tao Antananarivo tao, betsaka ange ny tao Antananarivo tao izany tena nandritra an'izay 10 taona mahery aho nitondra ny asan'Andriamanitra tao Antananarivo, nahita tsara ny fiainan'ny olona. Nahita an'izany karazan'olona ao anatina tena fijaliana, nariany ny vadiny, tsy misy ny asa, ny hanin-kohanina tsy misy. Fa ny mahavariana vitan'Andriamanitra ny manangana ny fiainan'ireo olona ireo. Vitan'Andriamanitra ny manangana ny fiainan'ireo olona ireo. Nahita vehivavy anankiray izay tadidiko tsara. Gardien ny asany. Gardien. Io vehivavy io dia nisy fanana kalanoro, fanana kalanoro, ary io dia tadidio fa ankoatran'ilay ozona avy any amin'i Adama sy Eva dia misy koa ny ozona sy fanahy mihazona antsika avy eto Madagasikara, ary anisan'izany ny fanana kalanoro, ireo karazana tromba mampahantra. Tsy haiko moa izany na misy tromba mampanakarena ny an'ny sasany fa misy ny tromba mampahantra, misy ireo fanana vazimba, misy ireo fanana kioto kely. Zany rehetra rehetra zany misy famosaviana alefan'ny olona, misy zany karazana hoe vola mafana, zany zany karazana hery ratsy daholo manapotika fiainan'olona ary mampahantra fiainan'olona. Ity madama anakiray ity tadidiko tsara mihitsy, nisy fanana kalanoro ary io no nanidy ny sainy de ny asan'izy mianakavy ireo gardien. Gardien amina amina gardien-na tanin'olona zany an, lakoro, lakoron'olona io no embesana, de izy ny gardien de ny tranon-dry zareo tsa- ta- trano tôle reny, tôle ny rindrina de tôle ny tafo fa le efa arafesenina be le efa mitongilana reny, le efa mitongilana ireny. Fa rehefa mijery ny fiainan'izany vehivavy zany ianao tena hoe. Tena mampalahelo e, ary mipiteha an'ireo kalanoro ireo mihitsy. Ireo kalanoro ireo no miteny aminy isan'andro, toy ity indray efa anay ity, ity andevozinay, ary tsy nanana fiainana masoandro mihiratra. Izy nanomboka nanompo ny Tompo, nanomboka tapaka le ozona, tapaka le ozona. Ary inona hozy izy ianao ny zavatra nitranga rehefa rehefa nivavaka izy? Rehefa nivavaka izy mazava be fa tapaka ny ozona. Fa niroahan'ilay fianakaviana ihany koa izy. Tsy hay tsony koa moa zany na teo amin'ilay toerana teo mety misy asana devoly na inona fa dia mahantra ry zareo ko, gardien zany ny asany. Fa vao nanomboka nivavaka izy dia noroahan'ilay tompon-tany. Tompon'ilay lakoro, miala ato nareo hozy izy. Tsy afaka mijanona ato intsony nareo fa miala nareo. Dia navoakan'ireo le patron ireo ny entany nankeo amoron'ny arabe. Ilazako aminao ary itenenako aminao fa ny olona rehefa tafatsangana io fiainana io ka tapaka ny ozona dia mitsimbadika io tantara io tompoko. Mitsimbadika io tantara io, mitsimbadika io tantara io. Izy mamoaka an'ilay entana eo amin'ny arabe eo, ilay patron miaraka aminazy eo hoe avoaka ny entana eo am-bavahady. Tazana olona mpanakarena be eo am-pita eo, tompona villa be. Ka ry zareo mifankahazo amin'ilay madama io. Mifankahazo dia, fa maninona ny avoaka ny entana e? Fa angaha hiala ao nareo e? Dia notantarain'ilay madama. Zay hozy izy noroahan'ilay tompon'ilay tany ato fa tsy tia olona mivavaka hono ry zareo fa anona fa tsy maintsy roahiny hono zay hiala ato. Dia izao no tenenin'ilay madama be mpanakarena eo am-pita. Ka ilay madama be eo am-pita manana trano be anakiroa. Ny iray misy deux étages eo akaiky eo, dia ny iray villa basse eo akaiky eo. Ilay villa basse io omby tomobile telo mi-parking sa efatra. Feno zaridaina. Ny lakozian'io ilay villa basse io fotsiny, ny lakozian'io fotsiny no mitovy amin'ilay trano nipetrahan-dry zareo tatsy amin'ilay niambina lakoro. Fa ny mahasamihafa azy fotsiny le lakozia an'le mpanakarena be atsy, lakozia trano trano vato, le lakozia trano vato, fa le mbola nipetrahany tatsy, le trano nipetrahany taty trano tôle. Fa zao ny tenin'le madama mpanakarena be teo ampita, ato ozy izy mipetraka, ato mipetraka, le trano tao koa tsisy mipetraka, le villa be tsisy mipetraka, ao ozy izy mipetraka fa omeko anareo maimaim-poana io trano io. Tsy mandoa nareo na ny arary omeko anareo io. Ny zanak'ilay madama be any andafy daholo. Izy manana deux étages eo akaiky eo. Ao izy izy mipetraka. Hatramintsika miresaka zao efa amam-polo taonany, aman-taonany maromaro. Ao le madama no mipetraka. Niala avy atsy amin'ilay trano kely. Ary olona manan-katao izy amin'izao fotoana izao. Ary nga vitan'izay fotsiny. Nahavita trano izy, trano misy étage anakiroa, anakiroa. Izany hoe lasa manana trano telo izy hatramin'ilay nomen'ilay madama tao ilay villa anakiray. Niala avy etsy amin'ilay gardien ao anatina fotoana fohy. Raha vao tapaka io ozona io, satria izy no nahatonga azy, nahatonga azy nahavita an'izany trano, trano be anaky, anakiroa izany an. Nahazo an'ilay villa tato izy aloha dia nanomboka nahazo asa. Niantso azy daholo amin'izay ireo vazaha, karana. Ilay madama moa manana spécialité amin'ny asa ataony izay izy. Niantso azy, izy koa matoky amin'ilay mivavaka. Dia ireo le patron an-dry zareo manome azy amina million karamany amin'izany. Tsy patron iray tsy roa. Izany no nahavitany an'izany trano misy rihana maromaro anankiroa izany. Ilazako aminao ry havana fa ny ozona azo tapahana tsara, fa ny devoly dia manery ny saintsika, dia manery ny lohantsika, dia miteny manao hoe efa zao mihitsy le fiainana e, miady mafy e, mitsemboka vao mihinana e, 35 mille francs isan'andro e, 7000 e, manenjika versement-n'olona kely etsy e. Ny devoly no manery anao an'izany hoe efa, dia rehefa mijery tokoa ange tsika e, hitanareo, dia rehefa hoe mijery ny olona eto akaikinao ianao, dia mijery ny manodidina, dia ohatran'ny hoe samy mahantra, ohatran'ny hoe samy mahantra, samy sahirana, dia ohatran'ny hoe manaiky an'izany ny saintsika hoe fa samy sahirana, dia samy sahirana, dia samy mijaly, dia samy mananona, dia mifampakapaka vady eo ny samy mahantra, samy sahirana, dia efa samy mirotoroto amin'ny fiainana, dia 17 taona ilay zanaka vavy koa dia manambady dia miteraka dia misara-bady koa dia dia miarakaraka amina lehilahy hafa eny dia miady mafy dia lasa enao indray mamelona an'ilay zafikely dia ohatrany efa zatra an'izany ny fisainantsika, rahalahy sy anabavy malala te hiteny aminao aho fa ozona izany, aza zatra amin'izany ny sainao. Hoe mety de mihinan-kanina kely de zara raha mihinana de mihinana paty kely na 500 hetsy de de lasa fiainana zany de mihinana bilety kely de metimety eny ny fiainana de mitakosokosona ao anaty fotaka de zara raha mahita 7500 de iny ny entina mandeha kely eto de 15 000 de tena tsy zany tompoko. Ary efa nambarako teto tamin'ny farany teo izay nge le tena olana ry havana. Rehefa ela ny ela ianao areraka ao anatin'io fahantrana io. Ela ny ela ianao mivavaka, mivavaka, mivavaka. Jerevo nge fa misy fotoana nge ianao ry havana. Vola kely 50 000 dia mampiady anao aman'olona. Vola kely 25 000 dia mampiady anao mpiray tampo amin'ny fianakaviana. Vola kely tsisy dikany io dia tena ary io ny anenjehan'ny olona antsika mpivavaka indraindray. Ah, tsisy varany, tsisy varany fivavahanareo ty ka. Ary rehefa mirotoroto eny foana ianao ka reraka ianao. Dia araka ny nambarako teto hiverin-dalana ny hafaranao. Dia indraindray tsika mieritreritra hoe eny e, miaritra fa ho any an-danitra e. Miaritra fa manompo ny Tompo e. Miaritra fa izao mihitsy ny lalana mankany an-danitra fa tery sady hety e. Sarotra amin'ny mpanan-karena miditra ny fanjakan'Andriamanitra e. Eny tompoko. Be da be ny mpanan-karena no sahirana hiditra ny fanjakan'Andriamanitra satria tsy matoky an'Andriamanitra izy, tsy mino an'Andriamanitra izy, ny vola ny heriny dia ho very any amin'ny helo izy. Fa be da be koa ny mahantra ho very any satria rehefa ela anie ny ela rahalahy sy anabavy mety hanaonao foana anie ianao, mety hangalatra ianao. Mpino ianao fa mety hangalatra satria mila ekolazin-janaka, mila hofantrano, mila jirama. Dia mety hametsifetsy olona, mety handainga, mety hisoloky olona. Ary be da be ny mpivavaka ny tafalatsaka ao anatina fisolokiana, tafalatsaka ao anatina lainga. Betsaka ny mpivavaka ny lasa mangalatra amin'ny zavatra tenenina, mandeha tsy mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra, manao ny tsy fahamarinana satria mba te hahazo vola kely. Le izy anefa ry havana, za miteny aminao hoe azo atao tsara ny manala anao. Raha miresaka aminao an'izany Pasteur Heritiana Randriarimalala eto. Hitako izany. Hitako tamin'ny olona aman-jatony. Raha miresaka amin'izany eto aho tsy miresaka baiboly fotsiny. Raha miresaka amin'izany eto aho tsy miresaka hoe io fiainan-dry Petera sy ry Jaona na ry Mosesy. Tsy resaka izany no resahako eto. Zavatra niainako, olona ametrahako tanana, olona ivavahako aman-jatony, amin'arivony, aman'aliny, aman'hetsiny. Raha vao miresaka ny olona indraindray izany hoe trano fivavahana vao nioriko izany dia hoe vahoaka be izany mahafeno kianja be Mahamasina izany mahafeno Coliseum izany. Eny tompoko. Tamin'ny faran'ny tao izay nanao fitoriana filazantsara tao amin'ny Coliseum de Madagascar. Feno hipokipoka tsisy toerana intsony hatrany ivelany. Hatrany ivelan'ny kianjan'ny Coliseum feno olona. Iza daholo moa ireo olona ireo? Ireo olona ireo tompoko ny ankamaroany, ny ankamaroany. Izaho tsy miteny hoe izy rehetra. Fa ny ankamaroany, ny 90% an'ireo dia olona nitsimponina tany anaty lavaka, nitsimponina tany anaty fotaka, tany anaty fahantrana lalina, na olona narian'ny vadiny, olona narian'ny havany, olona tsy nanan'asa ny ankamaroan'ireo. Olona fadiranovana. Olona niady mafy tamin'ny fiainana, niady tamin'ny sakafo nohanina, olona tany anaty aretina, olona tao anatina fahapotehana sy fahafaham-baraka. Mahafinaritra be izao natsangan'Andriamanitra ny fiainan'ireny olona ireny. Ireny olona mameno coliseum ireny, natsangan'Andriamanitra ny fiainany ao anatina fotoana fohy. Ka raha miresaka aminao amin'izany aho eto androany, dia mijoro vavolombelona aminao fa mbola afaka mitsangana io fiainanao mampahonena sy mampalahelo. Fa araka ny nambarako teo dia misy karazana fanahy ary misy karazana tsy haiko hoe ankoatran'ilay fanahy avy any amin'i Adama sy Eva dia mety misy fanana kalanoro manapotika anao, fanana kotokely manapotika anao, ireo fanana tromba ratsy, tromba ratsy. Mbola tsindriko tsara fa tsy haiko moa izay karazana tromba za tsy mahay an'iny fa le tromba ratsy no resahako eto. Izay mampahantra anao ka mahatonga anao tsy mety tafarina. Ary zany ange izy io e. Misy fotoana ange tsika ry havana malala mahazo vola ohatra ianao. Mivarotra tany, mivaro-pananana. Mba nisy vola kely azo nitambatra ny vola rappel avy any amin'ny fanjakana, mba nisy vola kely indray nitotona, fa hitanao hoe tena tsisy niniana mitsangana. Satria misy devoly mihitsy mikiky sy manapotika ary mampahantra anao ary mahatonga anao tsy mety ho tafarina. Mahatonga ny fiainanao tsy mety tafarina. Ry mpino malala mijery an'ity fandaharana ity. Natao ty fandaharana vahao ny oloko ity an, mba hampahiratra ny masom-panahinao, ny sainao, ny fonao ahita fa tsy voatery hijanona amin'io olanao io ianao. Tsy voatery hijanona ao anaty fahantrana ianao. Tsy voatery hijanona ao anaty alahelo ianao. Zany ange no mahatonga ny olona tsy mba mijery anao e. Tsisy mpijery, tsisy mijery anao tsony ny havanao. Ny anao rehefa mahantra manko rahalahy sy anabavy tsy asian'ny olona vidiny zany ianao. Zany mahatonga ny olona tsy mba mihaino anao. Tsy asian'ny olona lanja ny olona akiray. Rehefa miaina loatra ao anaty fahantrana, miaina ao anaty olana dia tsy asian'ny olona lanja. Za mampitraka anao androany, zao no fotoana rahalahy sy anabavy hitsanganan'ny fiainanao, hitsanganan'ny, indrindra indrindra raha mpino ianao. Hanampy anao zay, hanampy tosika anao zay. Fa tahaky ny nahitanay fiainan'olona maro nitsangana, dia tsy maintsy mitsangana ny fiainanao. Mbola hamafisiko foana fa ny tanjona an'itony fandaharana intony, zany manko, zany koa manko ny ao an-tsain'ny olona indraindray, zany fivavahana zany fangoronan-karena zany an, manao izay hampanan-karena amin'ny pasitera fotsiny an. Rahalahy sy anabavy raha tonga eto zay an, tsy olona sahirana sy mahantra mihitsy zay. Ary ny olona sainay voalohany, ny olona sainay mihaino an'ity fandaharana ity, dia tsy miantso ny olona mpanakarena manambola zay fa enao anatina olana io mihitsy ange ny asainay e! Enao io mihitsy ange no afahanay e! Enao le tsy manana ninininona. Zany manko ny an'ny olona matetika. Fangoronan-karena, fakana fahafolon-karenan'olona, ô rahalahy sy anabavy, fakana fahafolon-karena sy fanatitra ahoana? Izay rehefa mba miantso olona dia olona efa mitongilan'ny aretina, olona lany vola avy any amin'ny hopitaly. Izany no no asaina mankany am-piangonana aza. Olona efa bokan'ny trosa, olona narian'ny vadiny tsy manan-kohanina, ka fahafolon-karena inona no alaina amin'izany olona izany? Fahafolon-karena inona? Ny hanin-kohaniny ara tsy hita, izy ary olona tsy miasa, izy ary olona chômeur, ny zanany ary tsy velona. Zany ny an'ny olona sasany ny eritreretiny. Zany fivavahana zany fangoronan-karena an-dry pasitera, jerevo ry pasitera be kibo ozy izy. Non, tsy zany. Olona narian'ny vadiny, olona kamboty, olona manantena. Olona voaroaka tamin'ny asa, olona tototry ny trosan'ny banky, fa folon-karena inona no alaina amin'izany? Inona no alaina amin'izany? Fa ireny mihitsy no antsoina, reny no antsoina, reny no entina amam-bavaka ho tapahana ny ozona. Fa ity kosa aloha zavatra mitranga. Ao aorianan'ny délivrance sy ny vavaka, ao aorianan'ny fametra-tanana, ao aorianan'ny tena hoe fanoloran'ireo olona ireo tena ho an'Andriamanitra dia mahavariana. Dia mitsangana tokoa ilay fiainana. Mitsangana tokoa ny fiainana. Dia iny izy fa manana asa, iny izy fa lasa tahian'Andriamanitra ara-bola, iny fa manomboka mitonga ny fahagagana ara-bola, mivaha ny olany, iny fa manomboka mandray 5 millions, 10 millions, 20 millions. Ie, ka inona kosa moa ny olana rehefa mbo tahian'Andriamanitra amin'izay izy ka mba manome ho an'ny Tompo? Any ange le izy e! Raha ianao zao kosa ve no mba efa tahian'Andriamanitra ka mahazo 100 millions, 200 millions, milliards dia tsy mba hanome ho an'Andriamanitra ve ianao? Nefa fantatrao zao mihitsy fa fivavahana no nahafaka anao, fivavahana nanangana fiainanao, ary zany mampatanjaka ny fiangonana. Ohatran'ny trano fivavahana vao nioriko zao Antananarivo anisan'ny fiangonana tsy mirehareha tsika fa matanjaka, tahian'Andriamanitra, tahiana ara-bola, matanjaka. Inona no mampatanjaka an'le fiangonana? Ireo le olona mahantra fadiranovana ireo no mampatanjaka azy, ireo le olona narian'ny vadiny, ireo le olona tsy nanana asa, ireo le olona nahantra velona, ireo le olona tsisy trosa, fa rehefa nitsangana ny fiainan'ireny olona ireny, tafarina ny fiainany, dia ireo amin'izay no lasa mpiara-miasa ara-bola. Ireny avy eo no manome vola tsy toko tsy forohana hanaovana ny asan'ny Tompo, satria izay nahazo maimaim-poana ko hizara maimaim-poana. Mahafaly ahy milaza amin'izany. Ho tahin'ny Tompontsika mianakavy ho amin'ny manaraka ho tohizantsika ny fandaharana satria efa tapitra ny lera. Vahao ny oloko arahanao isan'andro eto amin'ity fahitalavitra na onjam-peo ity andraisanao lesona sy fampianarana ary andraisantsika tari-dalana avy amin'ny Tompo. Ho amin'ny manaraka indray mihaona eto tsika hitsangana ny fiainanao manàna finoana fa tsy maintsy hitsangana ny fiainanao. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, Vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonan'isika.